Vatsy pitahiana ho anao, vatsy pitahiana ho anao anio. Anio indray dia ny tenin'Andriamanitra izay handraisantsika vatsy ho fitahiana ny tontolo androntsika dia ho hitantsika ao amin'ny Galatiana 5:9, ny 1:10 Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary aza mba-ketraka amin'ny fanaova-tsoa isika, fa amin'ny fotoan'andro ny jinjantsika raha tsy reraka isika. Ko araka ny ananantsika andro anaovana dia aoka isika no soa amin'olona rehetra, indrindra fa amin'ny mpianakavy ny finoana. Amen. Ivavaka isika. Endre zany hafaliana i Jesosy, fa notahinao ka novimbinao ary narovanao nandritry ny alina indray. Tratra an'izao maraina izay nonay fandriny voninahitra zao. Marina tokoa fa zay olombelona dia tsy mihevitra ratsy zay mahasoa anay, ny makasika ny tenanay, ny makasika an'izay metimety aminay, kanefa tonga aminay ny teninao androany, izay manambara fa tokony hanao soa mandrakariva izay, ary indrindrindrindra ho amin'ny mpianakavin'ny finoana, ka dia voarainay izany Jesosy. Mety tsy ho hainay ny mihevitra an'izany satria zatra ny mahazatra anay zay, mifikitra amin'izay ifikiranay zay, ka mampianara anay mba hiteny ho amin'ny fahasoavana mandrakariva, mampianara anay mba handeha amin'ny lalan-tsoa, mba tsy handeha amin'ny lalan-dratsy n'izao tontolo izao, ary mampianara anay mba ho fitaratra sy ho filamatra eo amin'ny mpiara-belona aminay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen.